Fotoana ny tantara mitohy eto amin'ny Radio Don Bosco. Ity tantara ity dia novokarin'ny Radio Don Bosco. Rehefa nifampiresaka tamin'ny mpanoratra sy ny mpanatontosa dia horaisina an-tanana ny fizarana izany ao amin'ny chaîne YouTube RDB Live. Koa ampahafantarina izay tompona chaîne hafa mba tsy hizara ny tantara vokarin'ny Radio Don Bosco intsony. Todin-dranomaso. Nosoratan'i Nicolas Rafanomezantsoa na Ny Lasy Roa. Hovelomin'i Anjary Liva. Ony Mihaja Nirina. Miaraka amin'i Le Mec. Ary Liva. Tahina Nantenaina. Ary Rija. Roland Ramanantsoa no nandray feo. Anjary Liva no nanatontosa. Andro voalohany. Andeha hiasa amin'izay ary Fanja fa sao dia tara eto a! Ny sakafontsika ato ange Rasata ka efa mby ho lany e! An? Ahoana tsara hoe? Zaniko. Tsy vao oviana moa ianao no nomeko volako, lany sahady ahoana indray? Sao dia heverinao fa ho lany laniako amin'inona indray ary e? Za aza ato efa mba miezaka mitsitsy mihitsiny. Ka vao oviana kosa anie ianao no nomeko vola e, sa lanilaninao amin'ny zavatra tsisy dikany ihany? Za aza tenitenenina amin'ny zavatra tsy ataoko Rasata a! Dia nankaiza fotsiny ary e? Za kosa aloha tsy hiteny aminao hoe laninay sy Ranjato namanao ihany anie ny volanao fa tsy nankaiza akory e! Lehilahy vendrana tsy. Toa ilaozanao mitanondrika fotsiny eo e! Nolanianao taiza hoa? Teneno haingana! Nolaniako nividianana sakafo e! Ampy angamba izay. Hanome fotsiny ianao sa tsia fa tsy eo ny behivavy eo. F'inona indray ry dada sy neny izato tabataba vao maraina izato a! Nareo reto ve izany dia tsy mahalala menatr'olona e! Vao maraina dia efa mifanasa vangy sahady! Dadan-dry ihany io mila vaniny vao maraina io e! Fa misy inona indray ry dada a? Anontanio ny renin-dry eo. Lasa aloha. F'inona indray no nataon'i dada teo ry neny a? Aa, mba niteny tsotra an'i dadan-dry aho hoe lany ny sakafontsika eo dia mba omeo vola any. Dia izaho indray no notrerominy tetiko. Saika novonoina ange aho raha tsy tonga haingana ndry e! Mba loza koa izany ataon'i dada izany ka. Loza mihitsy. Aa, fa andeha hianatra aloha izaho ry neny a! Tsy mody eo za ratoandro a! Bisous neny! Eny ary e! Mazotoa ndry a! Rahariva zany! Merci! Malalaka kosa indray izany za sy Ranjato ato ko! Mandehana faty any daholo e! Aleo Ranjato sy Fanja hanala azy indray aloha. Dry. Fa tsy Ranjato ve itsy aloha mividy zava-pisotro sy tsakitsaky isan-karazany itsy e? Tena izy io ka. Ary manam-bola ange ilay dahalo izany e! Nefa olona tsy miasa akory. Hum. Aleo aloha anontaniako vetivety. Manahoana letsy Ranjato a? Ah! Raha sata marina, dia ahoana hono? Inona vaovao? Hum, inona moa letsy no vaovao eo a? Zao vao avy nifamaly tamin'i Fanja tao indray e. Ohatray! Fa misy inona indray letsy e? Vao oviana ve lea tsy any nanome vola an'i Fanja hoe hividianana sakafo dia lazainy fa lany sahady hono? Mahery mandany vola koa letsy ry Fanja vadin'lah zany ka! Elah mihitsy no vendrana e! Volan'lah anie reto ividianako revy reto e! Toa lasa saina be ny akamako izany fa misy inona letsy Ranjato a? Aa! Azafady letsy Rasata fa lasa kely fotsiny saiko hoe soa ihany aho fa tsy mbola manambady. Ohatry fa nahoana koa ka? Revy sy fiainana manja be izao ve letsy Rasata dia ho avelako sembatsembanin'izany vady izany fotsiny e? Dia lahy ity izany tsy mba mieritreritra ny hanambady mihitsy Ranjato? Hanambady ihany aloha tsy raha manaiky hiaraka amiko mandrakizay ilay anjely keliko any. Ah, dia ahoana letsy izany? Hum, efa voafatotra letsy aho ka tsy afaka miala intsony e. Nareo mihitsy no mipingapinga Razata a. Vao hifanja ve letsy ny sipa niaraka tamin'lah dia tonga dia nalaina vady sahady ko. Ka tsy te handany fotoana be aho letsy Ranjato a. Faniriako hatrizay ny mba hanana ankohonana. Maika loatra elah a. Jereo anie ny mahazo an'lah amin'izao e. Mahantra fadiranovana, tsy ohatran'ilay Rasata taloha intsony. Eh, aleo letsy za no any e. Fa hoentina aiza aloha ireto zava-pisotro maro be ireto e? Ah, ah, misy sipako izay letsy eny Tanjombato eny e. Dia mba hirevy kely izay mijanona. Dia tena maditra vehivavy tokoa letsy elah ty Ranjato ka. Tsy miova mihitsy elah na dia efa antitra aza. Ah! Raha mba fantatr'elah mantsy Rasata fa. I Fanja vadin'lah anie izany sipa izany e! Odry! Toa mirery elah izany? Maka sary an-tsaina ny zava-hiseho rehefa avy eo letsy aho dia hitako eto sahady fa tena ho mamy ilay izy. Dia asa letsy Ranjato fa hihaino ny hadalan'lah eto indray ve? Sady ity koa misy bus mety amiko. Veloma elah Ranjato a! Mazotoa lesy de mampamangy any amin'izy mianaka any a! Ody ry Fanja malalako a! Ah, tena 600 izany. Andraso aloha vohaina. Mandrosoa re Ranjato dia mba moramora ihany ity vavanao ity a! Dia tsisy bisous akory ve ki ry Fanja malalako fa tonga dia fampitandremana avy hatrany no omena ny bandy? Oh bisous ary e! Mamy anie izy izany e! Ah, dia eo mandrosoa amin'izay aty an-trano letsy ka! Tsy tiako ho tsikaritry ny manodidina ny amintsika. Eh, fa tena tsy mahandry sahady angaha hono zato izy? Petrapetraha letsy a! Misaotra akia malalako a! Eo moa ampovoiko eto ndry e! Eto ndry mipetraka. Malala kosa e! Eo indray ary! Tian'lah ve? Zany koa ve dia anontaniana ry malala? Etsy aloha orohako mamy be fa tsy ampy ahy ilay teo ka. Ranjato a! A? Sambatra be aho eto anilan'lah. Efa antitra indray tsika akia vao mamy ny fitia e. Eny letsiko. Taiza ary izao tamin'ny fahatanorana e? Fa inona aloha ny vaovao nentin'lah e? Ah, hum. Misy revy noentiko aloha ao anaty harona ao. Hum. Dia aleo sady misotro tsika no miresaka. Eh. Sa ahoana ozy ndry? Mety akia izany malalako a. Andray. Betsaka letsy izany ko. Hum. Fa zao marina hoa chérie a. Mhm. Hitandrasata vadin-dry aho tamin'ny nividy an'ireto revy ireto. Ah? Dia ahoana hozy izy ka? Oh. Tsisy atahorana ny amin'izany re ry Fanja malalako a! Efa nalamiko le vadinareo. Dia niresaka ve nareo ry lahy ka? Mazava ho azy. Namako anie iny e. Saingy manana vady manja kely dia tsy naharay lamba Ranjato sy ny fitiavany. Sh! Aza mampiomehy moa chérie a! Dia inona hono no mba niresahanareo ka? Aleo fa ho tantaraiko an-dry ary e. Faly a! Faly ô! Faly a! Ahoana izay ry papa? Miomàna ialahy fa nainga tsika mianaka avy eo a! Fa ho aiza tsika ry papa? Za nge mbola manao rendez-vous amin'ny namako e! Zava-dehibe ry Faly nandehanantsika any a! Ho an'ny ho avin'lah nge zany e! Eny e, fa ho aiza ary tsika e? Ho any Toamasina any tsika. Hum. Misy orinasa lehibe zay mantsy any mitady fiaraha-miasa amintsika dia any no atao ny taratasy fifanarahana. Fa maninona raha natao teto Tana ihany ry papa a? Tsika indray ve ny hanantona azy any nefa izy mitady fiara-miasa amintsika? Misy tombony betsaka ho antsika letsy le fifanarahana ka tsy mampaninona ny fankanesana any a! Na dia izany aza e! Dia ahoana ireo orinasantsika aty ireo? Tsika ange tsy haharitra any e! Vatany vao vita io fifanarahana io a dia mody tsika. Sao dia hijanona ary papa a! Tsisy atahoran'lah ny orinasantsika aty ry Faly a! I Rabary anie ka olona azo itokisana tsara e! Izy aloha no miandraikitra ny eto mandra-piverintsika. Eny ary Papa, aleo aloha hiomana vetivety ary aho. Manaova metimety tsara ialahy ry Faly a! Ialahy mantsy ny zanaka lahy tokan'Andriamatoa Rabenja. Ary ialahy no handova ny fananantsika rehetra. Eny re ry Papa a! Ao fa tsy hanala baraka anao ity zanakao ity e! Dia aza ela ary e! Lasa ry Papa a! De zay zay ny resakay ry Fanja. Mbola aiza ny azo an'iny e? Fa zao marina letsy chérie a. Ahoana izay akia ry Fanja? Mila mailo ihany tsika fa raha sanatria tratran'ny filatsoana rasata ange tsika dia ngamba ho loza e. Eny akia malalako a! Ao fa hitandrina be tsika roa. Sady ny fiarahamonina eto koa hain'lah ihany fa tia mitsikilokilo sy miditra amin'ny fiainan'olona izany. Voaray re izany ry mpanjakavavy a! Ranja tokoa izany. Dia mandra-pahoviana izany tsika ry Fanja no hiafina ohatran'izao foana? Raha mbola velona eto Rasata letsy dia tsy maintsy miaina ohatran'izao aloha tsika a! Humm, tokony efa ho faty any amin'izay kosa ilay birikilahy iny ko. Ankafizo aloha malala ny fotoana kely ananantsika a! Dia tena ankafiziko tokoa moa izany ko. Fa chérie ô! A? Humm, tena aleo aloha mody amin'izay elah fa sao dia tonga tampoka eo Felatsoa ka! Sahady kosa ve malala? Zay koa ve dia sahady e. Zany hoe mbola tsy afa-po teto anilan-dry io? Amin'ny manaraka indray letsy chérie manao afa-po elah a. Eny indray ary e. Dia misaotra tamin'ilay zava-pisotro a. Ndana amin'izay moa e. Tsisy isaorana izany Fanja malalako a. Amin'ny manaraka indray izany a. Veloma malalako, dia ao bisous mamy be. Tiako foana elah a. Za koa tia an-dry foana akia. Fanja? Veloma ny malalako. Veloma. Ary aleo aloha ariana haingana ireto tavoahangy sy fonon-javatra ireto fa sao dia ho tratran'izy mianaka eto ka ho loza. Fa tsy i Dada ary ve iny mandeha iny e? Sady lasa saina be nge izy izany e! Tsy mahita na avy ato aoriana akory. Mahalasa ny saiko ihany ilay resaka sy Ranjato iny ka. Za tokoa ve no maikamaika ka dia ady lava no misy ao an-tokantranonay e? Dada! Dada! Andraso an! Tena i Felantsoa izany miantso ahy izany. Aleo andrasako eto aloha. Ah, Dada! Soa ihany fa mba tafiaraka tsika mianaka androany. Fa misy inona re anaka? Nga tsy azo resahana any an-trano izany e? Hum, resaka tsy tiako ho henon'i Neny izany ry Dada a! Hum, lazao ary e! Mihaino anao aho. Fa inona tokoa ary Dada no nampifamaly anareo tamin'ny maraina? Ah, za anaka mba mifofotra sy mikiry mafy ery miasa nefa dia lanilanian'ny reninao fotsiny ihany angamba ny vola? Fa ahoana ry dada a? Maninona ianao no miteny an'izany? Ka vao tsisy telo andro anie aho anaka no nametraka vola tokony ho ampy hividianana ny sakafontsika herinandro e! Vao telo andro ve ny dila dia ho lany sahady e? Izany ve ry dada? Dia izay izany no saika hamonoan'i dada an'i neny tao ka? Dray re anaka a! Za ve dia hahavita hikasi-tanana ny reninao ka? Ha! Izany hoe nandainga tamiko izany Neny? Toa variana be ianao anaka fa misy inona? Hum, lasa ny saiko ry dada mandinika ny zava-misy ah. Neny milaza fa saika novonoinao hoe izy. Ianao nefa ity izao milaza fa tsy mahavita mikasi-tanana an'i Neny izany. Tenen'iza izany ny marina ry dada? Hum, dia tsy haiko ry anaka fa izay nolazaiko anao izay no marina ka anjaranao no mitsara anay roa e. Hum, mila miresaka tsara nareo roa ry dada a. Lasa korotan-dava foana ve rangahy ny ao an-trano? Ao ary fa hiezaka hiresaka amin'ny reninao anaka. Vita ihany eny ilay fifanarahana ary tafody soamatsara aty an-tanàntsika mianaka. Eny ry Papa a! Fa ny tsy nampoiziko ry Papa dia 60% ny tombony dia antsika avokoa. Ngaza ihany anaka. Hanampy antsika amin'ny fananganana orinasa lehibe any Toamasina io orinasa nanaovantsika fifanarahana io. Dia ny vokatr'tsika eto an-tanà aloha izany ry papa no alefa amin'io orinasa nanao fifanarahana tamintsika io? Eny anaka, dia io orinasa io no misahana ny fanondranana azy any ivelany amin'ny alalan'ny sambo. Hum. Dia rehefa voatsangana indray io orinasantsika any Toamasina io dia ahoana ry papa? Tsy maintsy mandefa mpiasa maro any tsika, dia ny akora fotsiny no hafarana avy aty an-tanà dia any amin'io orinasa vao hatsangana io no atao ny fanamboarana azy. Hum. Raha mbola teto izao neny ry papa dia mba niara-tsambatra tsika telo mianaka. Aza miseto amin'izany akory ianao anaka a! Adalan-dreny lany nandefa tsy tsika anie no nandroaka anazy e! Dia noho ny fahantrana nisy teo amintsika tokoa ve no nandaozan'i Neny antsika ry Papa e? Eny e! Nahantra tokoa tsika fahiny. Ny renilahy anefa tia haingo sy tia revy loatra ka tsy maintsy nandao antsika. Mba fon-dreny ve nitepy tamin'iny reniko iny tamin'izany e? Ny vola sy harena ary ny revy sy ditra letsy no tena nibahana tao an-tsain-dry Faly a! Hany ka na ny zanany aza natakalony an'ireo. Eny e! Aa, fa avelao izy ho any ry Papa ka! Efa fiainam-baovao izao ny iainantsika mianaka. Marina tokoa izany, fa ilozako aloha ialahy fa handray lisitra an'ireo mpiasa tokony alefa any Toamasina aho e! Eny ary e! Bonne nuit Papa! Bonne nuit koa ialahy ry Faly a! Avia hisakafo amin'izay ry izy mianaka. Inona ny laoka ato ry Neny? Anana akia io nataoko io a. Tsisy vola ange tsika e. Avia dada hisakafo a. Eo ary ataovy ny sakafo e. Manao ahoana marina izao anaka ny fianaranao ao a? Mandeha tsara ny ao ry dada. Ary efa nomen'i Neny ndry ve ny écolage ndry tamin'ity volana ity? Tsy Efa nateriko ankeo atoandro re iny Rasata a. Samy lainga be an'i Neny marina. Jereo fa manao ratsy fijery be makaty izy. Midika fampitahorana tsy hilaza ny marina izao fijeriny izao. Marina ve izany anaka? Eny ry dada a. Efa naterin'i Neny tany tokoa. Saika ratsy iny ny marina. Soa ihany kala Felatsoa fa nijery taty fa raha tsy izany dia nilaza ny marina teo. Fa inona no maha lasa saina be anao ry Fanja? An? Hum, lasa fotsiny hoa ny saiko Rasata hoe aiza no andoavako an'ilay volan'olona nindramiko hividianana sakafo antsika teo iny? Tsa, inona koa ny izany io? Zavatra hafa indray ny ao an-tsain'i Neny io izao. Ty misy vola ry Fanja a! Dia omeo izany volan'olona izany dia mba tsitsitsiho ny ambiny e! Ty ve dia hahavita inona Rasata a? 20 ange ty e! Koa inn no misy e? Hahita inona ary a? Aa, mba mahaiza koa moa ry Neny mankasitraka ka! Inona koa no idiran-dry amin'izany e? Ndry nga mahalala ny fandaniana misy ato akory? Hum, aoka izay anaka, ndehana matory amin'izay ianao fa sao tsy tafafoha maraina eo. Eny ary e, tsara mandry ary dada sy neny e. Ndana mihitsy matory any fa manome fahasorenana fotsiny eto. Hum, bonne nuit ianao anaka. Hum, dia atory koa ramatoa fa ampirimo ireo vilia ireo a. Ndana koa e, ary aza mibaikobaiko fa fantatro nge izay tokony ataoko e. Oh, da ry Fanja! Misy olona ao izany ry Fanja fa mba vao aloha. Fanja malalako, bisous ndry aloha. Chut, moramora aloha ianao Ranjato a. An? Fa, fa misy inona malala? Ok izay hoa aloha, ao an-trano ao Rasata. Fa angaha tsy niasa ilay biriky lahy iny? Marary izy dia tsy nandeha. Eo mandrosoa fa sao dia mahasaro-pisaina azy eo tsika ela be aty. Manahoana letsy ry akama? Ranjato marina. Manahoana izany tsy salama izany aloha e? Zao eto am-panina izao lesy a. Hanao kafe ho anao vetivety aho aloha Ranjato a. Aa, aza misahirana re ry Fanja. Aa, ka vetivety aho e. Fa taiza zany no nahalalan'ny lahy hoe tsy salama? Nisy mpiara-monina aminareo izay niantsena dia niresaka ry zareo ary henoko tamin'ny resany fa hoe tsy salama hono ialahy dia nivilikely taty aho. Hay. Misaotra lesy Ranjato a. Tena namana tokoa ialahy ka. Ty, ity ny kafe anao Ranjato a. Azafady fa tsisy mofo ato. Tsy maninona re izany ry Fanja. Tena azafady tokoa letsy a. Hain'ilay ihany ny fiainanay ato. Hum. Tsisy fady izany ry izy roa. Sady hangata-dalàna aminareo aloha ary izy mivady a. Dia handeha sahady ve ianao Ranjato e? Mba hafahafa koa ny fijerin'i Ranjato sy Fanja izany ka. Misy dikany ve izao e? Veloma letsy ialahy ry akama dia mirary fahasalamana. Hay, dia misaotra lesy Ranjato a. Misaotra fa tena namana. Mandra-pihaona indray e. Tena nampalahelo ahy marina le malalako fa tsy afa-manoatra. Mba akao rano kely ary Fanja fa toa ilaozanao mijajirika eo fotsiny ka. Ah, aleo ary e, ee, andraso fa hakako ianao Rasata a. Ah, fa angaha dada marary no mbola matory eo hatramin'izao? Aha, mila tsy ho zakako akia ny lohako ka. Dia tsy hiasa izany dada anio? Mhm, tena tsy tonga any aho aloha anaka. Mhm, dia maka aina tsara ary aloha ry dada. Toa natory maraina be ianao izany androany? Fa angaha tsy mianatra ka? Miditra amin'ny 9 ora aho androany. Ity ny ranonao Rasata. Ao, miarena kely aloha. Fa henoko nisy olona niresaka taminareo aho tato ry dada sy neny a! Ranjato naman'i dada ndry no tonga teo kia a! Mba tonga maraina koa anie ry tonton izany e! Dia efa lasa ve? Mbola maika hono izy anaka. Hay! Dia efa nisotro kafe maraina izany nareo? Ie, ao an-dakozia ao ny an-dry. Tonga dia any angamba izaho ry dada sy neny dia hianatra a! Eny ary anaka. Ataovy tsara ny fianarana a! Eny re a! Dia mirary fahasitranana ho anao izaho ry dada a! Eny e, misaotra indrindra. Misakafo atoandro io ndry sa tsy misakafo? Hum, tsy mody eo re izaho ry neny a! Izay fa lasa a! Izany raha mba misy asan'ny neny saina akory izay resaka fianarako any. Eo aloha ianao Rasata fa andeha hivoaka kely aho aloha. Fa ho aiza ianao ry Fanja? Za anie ka tsy salama e. Ka za nga no nankarary anao? Dia ilaozanao ato ary avy e. Aa, vetivety any ho any Rasata a. Eny ary re ry Fanja. Izay ahay no tokony mba hataonao fa tsy io no. Lasa aloha e. Eo. Manahoana ianao Ingahy Rasata? Mandrosoa e! Manahoana ry Serifaly? Salama tsara. Ah, manahoana Andriamatoa Rabenja? Manahoana ialahy Rasata? Eo mipetrapetraha e! Nitady ahy tany am-piasana hono nareo omaly ry tale a! Ie, tady anao tany tokoa izay sy papa saingy tsy tao ianao. Fa taiza indray moa izany ialahy ty omaly Rasata? Hum? Efa niteny an'lah foana ny tsy mba hanapahana. Ho roasiko anie lah ny farany e! Tena miala tsiny re Ndriamatoa Rabenja fa tena tsy salama aho dia tsy afaka niasa. Tsy rarahako le ty izany a! Mba fantatr'ialahy moa ny faty antoka tamin'ny tsy fahatongavan'lah omaly? Sa esorina amin'ny karaman'lah izany? Tena mifona re tompoko. Tsy fidiny ho any izany e! Aza masiaka ohatran'io koa moa ry papa a! Iza aza zany mba tsy salamako? Dia mba efa nanao ahoana ianao izay ry Monsieur Rasata? Sao dia tokony mbola hanao repos aloha ianao e? Hein? Efa salama ary zay fa misaotra. Efa vonona hiasa tsara. Fa zao no tedavako an'lah omaly e! Misy orinasantsika vao nisokatra izay any Toamasina an! Dia handefa mpiasa maro avy aty Tanà ka anisan'izany ialahy. An? Dia tsy maintsy hoe makany ve Andriamatoa Rabenja? Ny vady aman-janako ange ka aty Tanà e! Baiko le ty zany fa tsy fiangaviana. Ze tian'lah na hijanona hiasa na makany Toamasina, safidy roa ihany ny azoko omena an'lah. Aza miatahotra ianao Rasata fa ambony kokoa ny eto an-tanà ange ny karamanao any e! Sady etoan'ny orinasa izay rehetra momba anao any. Ahoana re izany e? Tapaho haingana ny hevitr'ialahy e! Eny ary e! Vonona aho fa rahoviana izany no miainga? Rapitso dia rapitso ihany Rasata a! Ny fitaovana efa any daholo. Rahampitso e! Ahan! Tampoka be kosa izany ramose a! Rehefa zay de zay e! Tsy elah mpiasa kely io indray no hibaiko anah an! Zay de ndana amizay aloha miasa, de rahampitso aty an-trano ny fotoana. Eny ary re Andriamatoa Rabenja. Mazotoa nareo mianaka. Mazotoa koa elah e! Mazotoa koa ianao Rasata dia azo atao ambanin-javatra ny fahasalamana a! Misaotra ry sery Faly a! Mba tsara fanahy Faly ity ka! Tsy ohatran-dRabenja mihitsy. Efa hanainga rahampitso moa ity dia mbola ndeha hiasa ihany. Aa, atao ahoana fa mena ambanin'ny mena tokoa ka. Mba ela akory fantsy izany. Efa adin'ny firy ve rangahy ny bandy no miandry teto? Ah, iny koa sikala fa taminy. Ary tena manjy izany a. Manao ahoana malalako? Mamy anie izany e. Zany? Ary toa taraiky be ndry? Hay lahy ihany fa mbola tsy maintsy nandamina ny trano aho vao afaka nakatiako. Fa inona aloha no any ndry? Ataovy amin'izay mety eo letsy a. Azafady madama. Mba anaovy composé anakiroa dia asio nem anakienina miaraka aminy. Eo ary mazotoa malalako e. Misaotra, mazotoa koa elah. Fa zo marina letsy Ranjato a. Hum? Fa misy inona ndraiky i Piso a? Tonga dia lazao moa fa tsy. Ka tena efa leo an'le miafina lava ohatran'izao letsy za a. Nefa mba efa te hiaina am-pilaminana eo anilan'lah. Ndrô na za koa aza ange Piso e. Dia inona akia no ataontsika amin'izany? Dia tsy haiko letsy izay atao malala a. Ah! Mahita hevitra chérie a. Hoe ahoana? Maninona raha tonga dia ajedaka any iny bandy iny e? Mino ve lah fa ho fatin'lah tokoa Rasataka? Outsy! Manana namana betsaka aho akia ry piso aa! Ary mino aho fa ho ataon-dRzalahy ohatran'ny mamono akoho iny. Hevitra mety tokoa letsy izany ko. Hay e! Dia atao rahoviana anefa ny mission mba hiomanan-dRzalahy? Aleo rahampitso alina fa anio aloha mbola tsy possible a! Raikitra izany e! Ho anà irery amin'izay izany re ry Fanja a! Eny letsy chérie a! Hum, fa ndao aloha hody amin'izay tsika malala a! Ataovy matotra tsara ilay rahampitso alina a! Aza matahotra akia ndry piso a! Mahazo matoky anao fa razan'i Rasata no hita rahampitso maraina. Dia ameo ilay vola dia ndao amin'izay ary andeha e! Toa hariva be nge dada izany vao tonga e! Fa misy inona ry dada? Sa be asa be ianao tany e? Nga tsy nandreraka ny tany am-piasana tany ry izy mianaka. Fa nisy inona indray Rasata a? Eny oa. Voaroaka angaha ianao sa nisy inona? Niteny aho amin'ny patroako fa misy orinasa vao nosokafanay hono any Toamasina dia. Dia ahoana ry dada? Dia handefa mpiasa maro any izy ka anisan'ny voatendry ho any aho. Dia rahoviana ianao no manainga? Zany raha mba taitra akory neny naheno hoe handeha dada. Tsy maintsy manainga rahampitso maraina izahay fa efa miandry anay hono ny asa any e. Tena tsara vintana indray ilay adala be ity. Rahampitso alina no saika hamonoana azy nefa izy izany handeha rahampitso maraina. Hum, nefa mahatsara azy ihany izao e. Toa tsy misy miteny nareo mianaka fa toa samy miondrika fotsiny eo. Fa malahelo an'i dada kosa ako. Dia tsy maintsy handeha izany ianao? Eny marina hoa. Dia ilaozanao eto ve ireto vady aman-janakao e? Ka tsy maintsy mandeha ary izy mianaka fa tsy afaka mandà e! Mandehana faty any koa e! Dia aza miverina aty intsony. Hivavaka mafy ho anao aho za mba ho faty any. Nareo koa moa ity tsy manana findaiko. Hum, aleo fa miantso matetika any amin'ny Ranjato namako any aho dia any koa no andefasako ny vola ho anareo mianaka. Eny ary re Rasata a! Ataovy tsara ny asa any e! Miandry anao eto foana izay mianaka. Malahelo aho ry Dada a! Saingy tsy maintsy manaraka ny baikon'ny patron anao ianao. Fa mba alamino aloha ny entako ry Fanja. Lasa ary aloha e. Aza malahelo ianao zanako fa hiantso anareo mianaka matetika eo aho. Ataovy tsara ny fianarana dia endre tsara an. Eny re ry dada malalako a. Etsy ho fihiniko be izany dada tsy foiko izany. Dia miandry anao eto foana ity sombinainao ity. Dia etsy e. Fafao ny ranomaso moa e. Tia anao foana dada ary mbola hiverina. Ah, andeha hamita devoir aloha za ry dada ka. Mazotoa ianao. Tena mampalahelo ahy marina ilay zanako. Fisarahan-toerana voalohany nisy teo aminay telo mianaka tokoa moa izao ko. Te handeha tokoa mantsy ianao ry dada. Te hilaozanao irery eto ve izany za e? Hanao ahoana ny ho tohin'ny fianarako? Ianao irery mantsy no mba hany mankahery ahy fa raha neny tsisy hiraharahiany an'izany akory. Marary izany lohako izany ka. Telo volana izay no nahatongavana teto Toamasina. Mba nanahoana re izy mianaka an'izay e? Malahelo an-dry zareo aho izany. Aleo aloha antsoiko Ranjato ka. Misy miantso ange elah izany chérie e. Ah? Iza koa ary izany miantso izany? Oay, tena rasata vadin-dry ity. Ho raisiko ve? Raiso re Ranjato a! Allô? Manahoana letsy Ranjato a? Manahoana letsy Raikama a? Manahoana ny asany? Mandeha tsara letsy ny asa aty a! Aiza zao elah io? Ah. Tonga dia teneno hoe mamangy an'izy mianaka e. Allô? Maheno ve elah e? Ah, eh, maheno letsy ka. Mamangy an'izy mianaka aty aho zao. Fa i Felantsoa efa lasa nianatra fa i Fanja vadin'i lahy zao no io. Mba omeo kely amin'i Fanja vetivety letsy aho fa kelikely koa ny crédit-ako a. Ay! Manahoana ianao Rasata a? Sa, salama tsara re aty ry Fanja a! Ary nareo mianaka ao manao ahoana? Salama tsara koa izay mianaka e! I Felantsoa no efa lasa nianatra any. Dia voarainareo ve ireny vola alefako avy amin'i Ranjato ireny e? Eny re Rasata a! Fa misaotra betsaka. Zay ary dia omeo kely an'i Ranjato amin'izay aloha e! Tiako foana ianao ry Fanja. Za koa re tia anao foana Rasata a! Allô? Maheno letsy bainina? Tena misaotra betsaka an'lah letsy Ranjato amin'ny fikarakarana an'izy mianaka ao a! Aza matahotra elah fa hanao an'izay fara heriko aho ho an'izy mianaka e! Efa noraisiko ohatran'ny zokiko mihitsy ne elah a! Misaotra letsy a! Tena namana tokoa elah ka! Zay letsy aloha fa lany ity a! Tena mahay manao cinéma koa ialahy ty chérie ka. Marina e. Zany rehefa bandy vendrana sy matokotoko namana ka. Mino zao lery fa zany tokoa ny zava-misy aty. Mhm. Nefa Ranjato sy Fanja miaina anaty fahasambarana anao ty. Fa andeha kely hikarakara sakafo atoandro vetivety aloha za chérie a. Aza elany re a. Vetivety re a Ranjato a. Efa tonga ve ilay tatitra ara-bola tamin'ny orinasantsika avy any Toamasina ry Faly? Eny ry Papa, fa tena nitombo avo roa heny ny tombony azontsika. Hay, tena tsara izany anaka. Fa zao marina ry Papa. Hum? Nisy hevitra izay hoa nitsiry tato an-tsaiko tato ka asa raha mba mety e. Hoe ahoana ry se zany? Maninona hoa tsika raha mba manangana an'ireny akany fitaizana zaza kamboty ireny eto Tanà ry Papa a? Tsy mety izany anaka. Fa ahoana e? Tsy tsika irery ange no manana an'izany eto an-tanà e. Betsaka ireo olona manana orinasa maro sy mpanefoefo ambony noho itsika eto. Ka raha samy mandray anjara amin'izany nge tsika dia mba hanana ho avy mamiratra ireo tsy manan-kialofana ry Papa e. Tsy hisy mihitsy letsy izany ry Faly a! Eo moa ry Papa a! Dia tsy mba onena ve ianao mahita an'ireny olona matory an-dalambe ireny e? Hum? Sady tsy mety amintsika Malagasy koa letsy ny zarina tolorana a! Any ka na olona matanjaka be ireny aza dia ana tsotra tanana ihany no mba masaka ao an-tsainy. Ka inona ary no tokony hataony e? Maninona raha mba mitady asa na mba manao asa tena e? Eny e! Fa saingy iaraha-mahalala ange ry papa fa ny orinasa eto amintsika dia mitaky diplaoma avokoa e! Betsaka amin'ireo orinasa ireo koa no lasa orinasam-pianakaviana. Raha hanao asa tena indray dia fantiantoka no hita. Aleo letsy ho dinihana izany a! Eny ary fa dia matoky anao ary papa ny amin'izay a! Mbola mila fandinihana lalina letsy izany ry Faly a! Eny ary e! Fa ndeha hivoaka kely aloha ry papa ka! Eny ary e! Fa aza miandry hariva be ihany fotsiny a! Eny ry papa a! Zay fa lasa a! Andao hisakafo chérie fa masaka ity a. Fa zao akia ry Fanja. Ahoana letsy? Aleo ajanona amin'ny fianarana ny Fialantsoa fa aiza koa ve dia vola tokony hirevena ve rangahy dia omena ny sekoliny any fotsiny ko. Dia hanaiky an'izany ve izy hozy elah ka? Zaza mazoto mianatra ange iny e! Ndry ange ny reniny e! Afaka miteny azy tsara. Sao dia tsy mety letsy izany a! Eo moa Malala a! Sady haiko fa tsy ho lasa lavitra amin'io fianarana io izany anie raha i Fialantsoa e! Olona mahantra ange ny dadany e! Eny ary e! Aleo fa ho teneniko izy rariva. Ataoko izany raha izay no tian'ilay malalako e! Mba zay ahay akia ry piso. Zay ilay tsy havoizako an-dry ity ne e! Izany e! Ilay mora manaraka ny teniko ohatran'izao. F'elah ity izany tena vonona hitia ahy Ranjato? Otry! Inona indray ary izao izany fanontaniana hafa kely izany ka! Raha tian-dry aza dia hijanona aty amin'izay aho. Tena marina ve izany chérie? Oay, tena faly be mihitsy aho. Ao mihitsy aloha horohako ka. Fa ny mampanahy kely fotsiny anie dia i Felantsoa zanakao e. Aza manahy amin'izany ialahy fa haiko miteny an'iny e. Mbola tsika koa nge no mamelona an'iny e. Angaha moa tsy volam-badin-dry ny velomantsika telo mianaka ato amin'izao ka. Hay tokoa moa. Dia tsika izany dia hiandry ny volan-dRasaty eto foana? Tsy maintsy aloha amin'izao voalohany izao e. Hiova ihany io aoriana ao. Hum, aleo aloha ho any amin'izay izany resaka izany ka. Sady efa lany koa ity ny sakafo. Dia inona amin'izay ary no tian-dry ho ataoko amin'izao? Ho ento hitety habaka maro aho chérie a. Ataovy miaina an'izany fahasambarana izany. Etsy ary Vanja malalako a. Ota ry Neny a! Izay tonga izay Felantsoa chérie fa ndana aloha voay a. Manao ahoana tonton Ranjato? Salama tsara re anaka. Eo mandrosoa e. Hay tonga ndry. Mipetraha aloha eto fa hiresaka tsika. Fa misy inona ry Neny a? Vao tonga kosa ve ny olona dia efa izany sahadiko. Tsy mba misy fanontaniana momba ny fianarako akory. Hafa ihany dada ka. Ka momba ny fianaran-dry mihitsy ange no resahana eto e. Ah, mba sambany kosa Neny mba niresaka momba ny fianarako. Mahagaga! Hain-dry tsara fa efa dimy volana izay no nandehanan'i dadan-dry any Toamasina a. Eh, f'efa niantso teo nga dada ry Neny? Aa, aza mbola tapahana aloha ny tenin'i Fanja re ry Felantsoa. Hay, tohizo ary Neny Neny e. Dimy volana ho ahy izay no nandehanany any. Saingy hatramin'izao dia sady tsy niantso izy no tsy mba nandefa vola ho antsika mianaka akory. Izany ve ry Neny? Izany? Mahagaga koa izany an! Dia iza izany no miantoka an'ireny sakafontsika ireny? Ny tonton anao no miantoka an'ireny e! Izaho tokoa anaka no miantoka an'ireny sakafonareo mianaka ireny hatramin'izay an! Saingy menatra aho raha mbola izy ihany koa no hiantoka ny fianaran-dry. Ka tsy azoko ry Neny a! Hazavao tsara moa e! Aleo angamba ndry mijanona amin'ny fianarana ry Felantsoa a! Ahoana tsara hoe ry Neny? Tsy mianatra intsony. Hijanona hoe za a! Izany e! Miala tsiny anaka fa tena tsy vitako kosa aloha ny hiantoka ny fianaran-dry a! Andray re ry Neny a! Dia sahanao ve ny miteny an'izany e? Tsy nampoiziko ry Neny a! Zanakao nge za e! Moa tsy adidinao ve ny mampianatra ny zanakao? Miala tsiny ry Felantsoa a! Izay no vahaolana hitako fa mety. Ah, kosa e! Tsy maintsy manaraka an'izay ndry raha mbola te ho zanako. Mangina re anaka. Ah, fa tena ahoana loatra re ry Neny a! Sao dia mba tsy rariny e! Dia ahoana izany ilay mba nofinofiko hatramin'izay? Aa kosa e! Rehefa izay dia izay. Mazava? Ary mangina teo ndry fa tsy misy maty eto akory e! Mandàna aloha maka aina fa mbola tsy masaka ny sakafo. Tena lasa izy marina. Ohatran'ny nampalahelo ahy indray ny nahita an'i Felantsoa ry Fanja. Aleo haka aina izy aloha e! Hitony ihany ny fony rehefa avy eo. Sao dia tsy fantatr'iny koa ary f'izany ny reniny e! Any tokoa ianao izay ry Dada. Asa raha mba tsapanao ny alaheloko eto. Mifika ranomaso aty ilay zanakao. Raha mbola teto angamba ianao izao ry Dada dia mbola namita ny fianarako aho. Saingy izao, indrisy fa tsy maintsy mijanona. Efa nataoko iny chérie ny zavatra nasain'lah nataoko a! Ho porofo ireny fa tena tiako elah. Saingy mbola tsy ampy iainantsika am-pilaminana ireny. Fa ahoana letsy a! Elah kosa e! Tsy hianatra intsony izao Felatsoa, ary mino aho fa hiaraka amintsika ato an-trano ato foana. Dia inona izany no tian'lah hataoko ka? Hum. Tsy tiako kosa Malala raha hisy zaza hanelingelina ny fahasambarantsika ka. Tian'lah horoahako izany Felantsoa? Ee. Azon-dry tsara ny tiako hatao. Sao dia adinon'lah ary fa zanako ange Felantsoa e! Zaza naterako. Dia maninona? Efa fitiavako an'lah no nanajanonako azy tamin'ny fianarana. Dia izao ve dia mbola ho afoko indray izy e? Tsy mety izany Malala a! Ka raha mbola ato iny zaza iny dia tsy hilamina mihitsy tsika. Mifona aho chérie fa tena tsy vitako izany a! Ka tsy tiako ny miara-mipetraka amin'io dia izay! Ary aza mora tezitra moa e! Ka nareo anie mandreraka be e! Tsisy dikany aminareo mihitsy izany ny bandy a! Mba efa betsaka ange izay fangatahan'lah notanterahako izay e! Fa ity farany ity no tsy vitako. Chérie a! Inona no tsy hamalianao ahy e? Valio moa ahy e! Mbay teo e! Aza mikasikasika ahy! Chérie a! Izao ary e! Hum? Omeko safidy ianao. Hoe? Na izy na za. Ka i Felantsoa ange zanako e! Ay! Aleo ary ny bandy andeha. Tezao ny zanakao. Andraso aloha letsy a! Ahoana re izany e? Lazao haingana fa maika a! Izao ary e! Aleo fa horoahako izy ary ataoko rapitso dia rapitso izany. Tsarovy fa mbola fitiavako anao daholo izany. Zay mihitsy ilay tsy hahafoizako an'ity fanjamalalako ity a! Manaiky ary manaraka an'izay tiako atao foana. Fantatrao ange fa tiako ianao e! Dia faly izany ialahy izao? Ohatra e! Raha azoko natao ny nandihy dia nandihy tokoa aho saingy ny andro ity efa alina. Shh! Ary andao amin'izay hatory fa tsy hono. Bisous chérie. Fitohanana sahady koa letsy aty Mahamasina izany ka. Alakamisy nge ny andro ry papa e! Tsenan'i Mahamasina anio. Hay! Hay tokoa moa efa alakamisy anio. Ehe. Mandeha letsy izany andro izany. Tsy aleo ve ry papa maka parking etsy aloha dia mba miditra gargotte kely tsika mianaka fa tena noana be aho izany ka. Mety koa letsy izany a. Aleo ataoko eto ary ny fiara e. Zay. Itsy aloha itsy ry papa misy a. Sady tsy dia be olona izy izany a. Ndao iny e. Aleo eto ny hipetraka ry Faly fa eto mba malalaka. Eo ary dia commando izay ho an'ny papa e. Mba anaovy composé roa azafady e. Dia ampio sambosa folo miaraka aminy. Misaotra zandry a. Eo ary fa mazotoa ialahy e. Mazotoa ihany koa papa a. Fa zao marina hoa ry papa a. Tonga dia lazao e. Tokony hitady mpanampy an'izay hoa tsika mba hikarakara ny ao an-dakozia fa hatramin'ny nandehanan-dRasoa izay dia papa foana no nikarakara ny ao. Marina tokoa letsy izany a. Efa nandalo tato an-tsaiko ihany izany. Dia aza atao ela ary ry papa fa hitako reraka mihitsy nge ianao e. Ao fa tsy ataoko ela e. Fa tsara. koa letsy zany composé ato zany a. Any? Tena mahay mahandro ry zareo ka. Fa zavatra amidy koa ve moa ry papa dia ho atao ratsy a? Na dia lafo aza ny ato a, dia hita hoe tena ao tsara. Hum. Fifalana letsy ty a. Ndao amin'izay andeha fa mbola hiantsena avy eo. Io volan'lah ry zandry a. Ndao ry papa. Eo entiko indray ny fiara ry papa ka. Eo ary e. Dia mba mandehana mora ihany fa ny loza ange tsy mampitandrina e. Eny ry papa. Fa angaha ary natory taty tonton efa alina be mbola henoko ny resaka tao izy sy neny. Hum, tena hafahafa izao ka. Sao dia mba miaraka ara ry zareo. Hum, aleo hisotro dite maraina ka. Zao ve vao mifoha tao ndry ry Felatsoa? Hum, sao dia heverin-dry fa patron an-dry ary no ato? Ka efa tsy nianatra intsony kosa ve ry Neny dia mbola hifoha maraina ihany ah. Manahoana aloha Neny sy Tonton e? Salama tsara ve izay roa e? Izay roa hono. Tena marina angamba le ahiahiko hoe miaraka ireto olona ireto. Fa toa laozan-dry mijajirika eo fotsiny ry Felatsoa a! Eo mipetraha fa misy resaka ataonay amin-dry. Zay ary ny an-dry ry Felatsoa fa hipoitra eto amin'izay ny marina. Fa resaka inona foana ry Neny a? Zao ry Felantsoa a! Ny dadan-dry a, tsy hita hoe maty na velona. Ny taonako nefa miha-mandroso ka tsy hiandry ny dadan-dry tsy ho hita eto mihitsy aho. Satria mba mila olona hanohana ahy eo amin'ny fiainana aho. Inona no tianao ho tenenina ry Neny? Zao e, hanambady aho ary tsy iza fa Ranjato izany. Ahoana tsara hoe e? I Tonton hoe ry Neny? Ee, fankatia izay sy renin-dry. Ary vonona aho ny hitia azy. Sady izay roa ange mba mifanentana ihany kosa e. Dia sahanao ve ry Tonton no mamadika an'i Dada? Tena sakaiza manody tokoa raha ianao. Izy mba nandray anao ohatran'ny rahalahinao. Hay olona mpamadika! Ary za aza mba anaovana vava ohatr'izany fa tena tsy reveko izany a! Ny dadan-dry no te ho vendrana any. Lehilahy tsy vanona ianao e! Fa inona mihitsy no tadiavin'i kala kely ity e? A? Inona ity? Efa mifankatia hatry ny ela tokoa izay roa e! Ary ankehitriny dia hivady. Nomeny safidy aho hoe izy sa ndry. Naleoko nisafidy azy satria tiako izy. Ka zao an! Tsy maintsy handroaka an-dry aho. Mandehana. Tsy vitan'ny mamadika an'i Dada ianao ry Neny fa zao dia mbola horoahanao indray koa ity zanakao. Tsy hain-dry ve ny zavatra notenenin'i Renin-dry teo e? Efa hoe mandehana! Tena tsy vanona nareo roa e! Nareo daholo izany no nahatonga an'i Dada tsy niantso taty mihitsy. Eny re ry Felantsoa a! Tsy vanona nareo. Niantso ihany izy taloha saingy tsy nampahafantarinay anao izany. Ee, ary amin'izao dia efa nariako ilay puce firesahanay ka tapaka tanteraka ny fifandraisana. Zay. Dia ndana amin'izay hoa mandeha. Sa tosika ohatran'izao mihitsy no mety amin'ity? Aza atositosika ohatr'izao zany tonton Mandeha ity, mandeha any. Ary haingana fa jereo fa aty daholo ny mason'ny manodidina e. Haingana Mahamenatra. ity. Fa nga ianao ry Neny mba mahalala menatra? Fa fony inona loatra ny ao anatinao ao e? Mbola hanenenanareo izao! Ary aza be vavy eo ty! Aleo rangahy tosika ohatran'izao ty rehefa tsy hivoaka mora! Allez! Mba mandehana mora ihany ry Faly a! Sao sanatria hanao accident eo tsika? Aza matahotra papa fa efa voafehako ange ty e! Na dia izany aza ko! Ny mahay milomano ihany ange no maty an-drano ity e! Raha mba teto izao ianao ry Neny dia mba niray fiara tato isika telo mianaka. Saingy nahantra tokoa tsika tamin'ireny ka sahanao ny nandao anah sy Papa. Tsy mba nosahininao akory hoe kodiaran-tsarety ange io fiainana io e! Oay! Fa inona no mahavariana an'lah eo ry Faly a! Tsy hitan'lah angaha iny tovovavy niampita ny arabe iny? Tena efa akaiky kely ity ry Papa! Tsi tsi tsi! Saika loza iny ry Papa raha tsy voahitsako haingana le frein! Elah nge efa noteneniko e! Ndana jereo ireo olona teo fa toa lozan'lah eo fotsiny. Tsy voadona ve ianao ry tovovavy? Tsy, tsy voadona aho tompoko. Tena aleo ianao entina any amin'ny dokotera ka. Aa, aza misahirana re tompoko fa za no miala tsiny fa variana loatra ka tsy nijery intsony fa tonga dia niampita a. Hum, za no tena miala tsiny aminao ry tovovavy a. Andao aloha hiakatra anaty fiara dia any an-dalana miresaka fa miteraka embouteillage eto tsika. Aa, avelao amin'izao re tompoko fa tsy maninona re aho e. Aa, avia miakara e, ndao. Eny ary tompoko. Io ry papa le olona saika voadona teo a. Aleo entina any an-trano izy aloha dia hiantso dokotera tsika hizaha ny fahasalamany. Manao ahoana tompoko? Manao ahoana ianao ry tovovavy a? Toa mangovitra be nge ianao izany ry ry iza moa? Felantsoa ny anarako tompoko. Faly mahalala anao ry tovovavy a! Za kosa ny Rabenja ary izy no faly zanako lahy. Hay, faly mahalala anareo tompoko. Ary ok izay moa ry Felantsoa ty tompoko tompoko ty a! Dia tsy namelan'lah mihitsy moa izany chérie raha tsy nondroahako Felantsoa. Ka zao kosa ary ve tsy mahatsapa ndre hoe milamina tsika? Eny e, fa na dia izany aza ohatry ny hafahafa be izany ilay tsisy zanaka ato an-trano ka. Afaka manome zanaka ho an-dry ange aho e! Sady ataoko bôgôsy kely ohatr'ahy ihany. Ny tato aza ve nasain'i Landroahana dia zanak'inona indray? Ka za kosa ve amin-dry hitaiza zana-baratra? Ah, ndray Ranjato. Ka zany no marina ko. Hum, ss. Avelao any amin'izay izany resaka izany ka. Fa ahoana marina aloha ry Fanja? Ahoana izay malala? Firy tamin'ny rasata moa izany ny rain-janaky ndry? Efa notantaraiko tamin'i lahy ange izany talohan'ny niarahantsika e. Hoe ahoana moa fa ohatran'ny tsy tadidiko ko. Nisy lehilahy izay hoa efa niaraka tamiko talohan-dRasata ary efa nananako zanaka lahy iray ihany koa. Dia inona no sarahan-dry taminy? Tamin'izany aho mbola tao anaty fahatanorana tsara nefa izy tsy mba nahavita nanome vola ho ahy akory mba hividividianako lamaody satria olona mahantra e. Dia nafoin-dry izany izy mianaka avy eo? Mazava ho aziko. Fanja tsy miaraka amin'olona gorerarera izany e! Hum, fa avelao aloha izany resaka izany ho any chérie a! Leo be aho. Eny ary malala. Chérie ô! Hum? Ahoana izay ry piso kelin'i dada? Fihino mafy ao an-tratran'lah aho. Dia afaka manoroka an-dry ve za? Ze tian'lah mihitsy ka! Mamy anie izy izany. Fa reny taloha reny nga hono tsy mamy ka? Hum? Mamy reny fa natao tao anatin'ny ahiaky piso a. Zany moa izy io? Zany tokoa saingy zao ndry efa naharery ka inona indray moa mbola andrasana? Zay, vita ihany iny fizahana ny fahasalamanao ry Felantsoa. Voamarina koa fa tsisy voadona mihitsy ianao. Ianao kosa ange no tsy nijery lalana tsara ry Felantsoa e! Fiara hita f'efa nirimorimo be iny dia mbola sahy niampita ihany. Za tokoa no diso ry izy mianaka a! Variana loatra aho. Otri, fa inona no mampitomany an-dry ka? Manana olana angaha ndry? Eny marina hoa. Noroahan-dreniko ary izy mianaka a! Tsy nampoiziko hoe ny reniko niteraka ahy no hahavita an'izany. Fa, fa naditra angaha ianao sa nanao tao foana tany? Hum, ok aloha izay le ranomaso dia tantarao anay ny nahazo an-dry e. Izao ary e. Ny raiko lasa niasa any amin'ny faritra ka nanao vadikely neninay. Dia tsy izy io vadikeliny io fa ny naman'i dada akaiky ihany. Angaha? Nipetraka tao an-trano izy roa ary noroahan'i neny aho fa manelingelina azy roa hono. Mba loza koa izany nataon'ny reninao izany ka! Hein! Dia natakalon'ny lehilahy tokoa ve ny zanany vavy e? Hein? Dia sahy namadika ny dadanao koa ve ilay namany akaiky? Tena reny adala tokoa izany mba marina moa? Tena atsiarovako ny tantaran'i Telo mianaka taloha koa izany tantaran'i Felatsoa izany. Dia efa fanaon'ny reny niteraka tokoa ve izany? Dia ho aiza zany ry io ka? Eh. Mbola tsisy aleha aho zao ry izy mianaka a. Vao hitady asa. Hitady asa hoe? Ka nahoana moa ry papa raha raisina ato amintsika ato izy a? Hum? Io ve letsy dia hahavita ny raharaha rehetra ato an-trano a? Fa misy asa azo atao nga ato aminareo? Ie, misy tokoa ato ry Felantsoa a! Saingy asa maromaro aloha a! Ao re fa vitako izany e! Dia ahoana izany ry papa? Eny ary e! Fa mila miasa tsara sy miasa mafy raha te hahazo vola. Tsy zaraim-potsiny mantsy ny vola ato aminay. Papa kosa masiaka fiteny loatra ka! Voaray asa trano ato aminay ndry izany ry Felantsoa a! Ah! Tena misaotra betsaka anareo mianaka re fa tena mba niratra indray ilay masoandro keliko efa difotry ny rahona mikitroka a! Tsisy isaorana e! Fa ataovy tsara ho any asa! Aza matahotra tompoko. Eh! Ndana toroy azy aloha ry Faly ny lakozia sy ny zavatra tokony ilainy ary a! Eny ary papa. Ndao ry Felantsoa a! Ndao ary e! Telo volana izay no niasako tato amin'izy mianaka. Tsapako hoe milamina ato na dia manao toetra tsy zaka aza Rabenja indraindray. Faly kosa aloha dia tovolahy tena tsara fanahy e! Mifankahazo tsara izay. Masaka ve ny sakafo ao ry Felantsoa a? Oay! Tena ramose izany miantso izany. Aleo aloha entina amin'izay ireto sakafo ireto. Pedy indray aho izao amin'ity laoka may ity. Ho avy re ramose a! Toa ela be ndry ry Fianatsoa a! Ty re ny sakafo ramose a! Ah! Oa ry Fianatsoa a! Nga nidorana tato indray ny laoka e! An! Tena azafady ramose fa sady nikoso-trano moa izany nahandro an'ity dia may tao ilay izy. Vitan'ny azafady fotsiny angaha io an! Dia ahoana izao io? Ka tsy fananiko ange io ramose e! Maro loatra ilay raharaha nataoko. Ary za aza ianarana valivaliana kely a! Inona ity? Ha! Tena mifona aho ramose a! Fa inona fotsiny ny anakaramana an'ity ato raha tsy hamita an'ireo raharaha ireo? Ao fa tsy ataoko intsony tompoko amin'ny manaraka. Atero any io ary ho any irery any. Na omeny alika. Fa inona loatra ary ny mahazo aty e? Vao mba misy vahaolana kely dia mitosaka indray ny olana. Soa ary dia tsy natao ho anà mihitsy ny hiaina amin'ity fiainana ity. Ny reniko nahavita nanary ahy. Ny raiko kosa hatramin'ny nialany teto Tanà dia tsy nandrenesam-baovao intsony. Indrisy fa miangatra loatra ianao ry fiainana. Ny mahantra toa anay ihany ny ataonao mizaka ny tseran'ny aina. Hay ve ndry ato ry Felantsoa e? Manao inona ato an'efitranoko ato ndry? Ah! Faly koa dia manaitra ka. Mamita ny efitranonao re ahy e. Hum, fa tsy mila manao an'izao amiko ndry ry Felantsoa a. Eh, f'efa lasa angaha papa teo ka? Eh, efa lasa izy ry Faly a. Dia inona izany no mampisento an-dry amin'izany? Hum? Sady avy nitomany nga ndry izany no ohatran'ny bongobongo maso be ohatran'izao? Tsy niteny izy marina fa variana niondrika fotsiny. Felantsoa ô! Ah, ah, ahoana izay ry Faly? Zao an! Eo lazao amiko izay mampitomany an-dry tato fa tsy tantiko ary tsy zakako ny mahita an-dry malok'endrika ohatran'izao foana. Inona ary no mahatonga an'i Faly hiteny an'izany? Sanatria ve dia manam-pitiavana ahy izy? Eny e! Fantatro ny ao an-tsainao amin'izao ry Felantsoa a! Saingy io eritreretinao io mihitsy koa ny ao an-tsaiko amin'izao. Io ary fa marina ny eritreritro fa tia ahy Faly. Tsy ho fanararaotana ny fahalemenao akory izany ry Felantsoa a! Ah, tonga dia ajanony teny izao ry Faly izany eritreritrao izany a! Mba jereo ange ny elanelana misy amintsika e! Felantsoa a! Aza ambara akory izany. Ny fibanjinantsika ny ho avy miaraka izao no zava-dehibe. Tsy voatery hitovy fisainana aminao daholo ny manodidina anao ry Faly a! Moa ve mba neritreretinao izany? Miahiahy noho ny amin'i Papa ve ndry ry Felantsoa? Saingy tsarovy fa anà ny safidy fa tsy an'azy. Afaka manana fahafahana amin'izay tian'ny fony hotiavina ny tsirairay. Kanefa tsarovy fa mety hangina ny fahafahanao manoloana ny fahafahan'ny hafa ry Faly a! Hum. Dia disoinao fanantenana izany le fanantenako fony vao nahita anao? Afaka manantena ianao saingy fanantenana hitondra ho aiza anefa e? Sa fanantenana ny hisedrana an'io fotsiny ka rahatrizay mba hanao ahoana? Eny ary e! Avelako eto aloha ndry fa haka rivotra kely any ivelany any aho. Na izany mba diniho ihany e. Hum, miala tsiny aminao ary Faly a! Na izaho koa aza ange tia anao e! Saingy misy fefy lehibe iray tsy azontsika dinganina. Sady misy zavatra ohatran'ny tsy eken'ny saiko izany. Fialatsoa ô! Tena ramose izany miantso ahy izany. Fa misy inona indray ary? Ahoana izay ramose? Mankanesa aty amin'ny efitranoko aty ange ianao e! Ahoana izay ramose? Inona no itadiavanao anà? Eo mipetrapetraha eo ambony seza eo aloha e! Efa tonga ao angaha Faly? Mbola tsy tonga izy tompoko. Hay! Tsara izany. Fa inona ary no tian'i ramose ity hatongavana? Iny fa tamy manantona ahy izy. Tena mifona ahy kiry Fialatsoa tamin'ireny zavatra nataoko anao ireny aho. Tezitra fotsiny aho dia nahavita nikasi-tanana anao. Za ange tsy mitana alahelo aminao ramose e! Rariny ny anao satria mpiasanao ange za e! Ary aza safosafoina ohatran'izao aho ka! Mahafatifaty kely ange ndry ry Fialatsoa e! Ao moa re e! Manjery ndry ao anatin'ity akanjo manara-batana ity. Ramose a! Tiako be ny firafitry ny vatan-dry. Esory moa re ny tananao ramose a! Esory hoa ny tananao! Omeko vola be ange ndry raha manaiky ry Fialatsoa e! Aoka! Jereo ndry ireo vola ambony latabatra ireo, omeko an-dry daholo ireo raha manaiky ndry. Tena hanolana ahy izany ity ramose ity. Dia ahoana re ny ataoko e? Izaho kosa aloha tsy hanaiky an'ilay tsy vanona ity e. Manaiky matoa tsy miteny a. Aa, tsy hanimba ny fahadiovako amin'ny olona biby toetra ohatranao kosa rangahy ity a. Ary mibay ny tananao a. Asory any ny tananao. Ary kay ve ndry mbola madio e? Esory ny tananao fa Vao mainka mety amiko akia izany ry Fialatsoa malala. Mibay hoa ry ilay tsy vanona ity a. Kay! Ary toa miseho matanjaka be ity sipa ity izany. Tena nidakany aho marina dia nitsirara ny tany. Eh! Ary mitady hitsoaka ho aiza? Aty ity haingana aty! Ary aza sintominao ny voloko ry le biby ity a! Ary ny tena miseho mafy be kay! Eh, sorohana! Avia haingana, avia haingana fa hifety tsika roa. Hay! Ody ry papa! Oay! Tena hifaly za marina. Ny action nefa ity mbola tsy vita akory. Eo am-piatraingan'ny teny etsy Amboseza etsy dia ataovy toy ny tsy nisy niniana teo a! Ary ataovy henon'ny faly ange izao fa tonga dia roahako tsisy hatako andry teny e! Eny re ramose a! Mandrosoa re anaka a! Hay ve Felatsoa koa ato e? Andeha aloha ary izy mianaka. Fa nanao inona tato amin'ny efitranonao Felatsoa ry papa? Le tiako lesy. Avy nanatitra ny akanjoko vao avy nipasohana letsy izy dia mba niresaka kely teto izay mianaka a! Humm, hay. Fa andeha aloha fa heveriko fa mbola tsy ato ary ianao ko. Mazotoa ry papa a! Mazotoa koa elah! Tena tsara vita ny kala Fialatsoa teo. I Faly koa moa no tena nanimba an'ilay izy teo nefa efa saika mamy izy teo a! Felatsoa ô! Tena faly izany miantso izany. Fa misy inona indray ary e? Te ho sanatria ve ho toy an'ilay resaka tamin'iny e? Felatsoa ô! Ahoana izay ry Faly? Afaka mba miresaka amin-dry ve za azafady? Ho ento ary ny resakao e! Mino aho ry Felatsoa fa mba efa neritreretinao ihany ilay resaka tamin'iny a! Io ary ny an-dry ry Felantsoa. Dia tsy maintsy ho valiako ve e? Hum, aleo rangahy mody hodiana fanina ka. Eh oh! Toa variana be nge ndry izany ry Felatsoa e! Ahoana hozy ianao teo? Ahoana hoa ny valin'le resaka nifanaovantsika iny? Fa resaka inona moa izany ry Faly a? Ohatran'ny tsy tsaroako nge izany e! Tsy tsaroana sa mody hodiana fanina e? Faly koa izany e! Betsaka ange ry Faly ny zavatra mampiasa ny saiko ato e! Zao ary e, averiko indray ry Felantsoa a, fa mila anao aho ny ho aviko. Faly a! Efa impiry tenenina ary fa tsy mety hoa. Mbola izany foana ve? Fa inona ary ny antony ry Felantsoa? Teneno anah. Humm, tsy mila anontaniana intsony izany ry Faly a! Ny zava-misy dia afaka manazava an'izany aminao. Inona ary no tokony hataoko mba hanekenao ny fitiavako e? Hum, teneno. Tsisy zavatra azonao atao ankoatra ny famonoana ny fanirianao ry Faly a! Tsia kosa akia! Raha mbola mitepo ny foko dia tsy hitsahatra ny hitady anao. Eny e! Tsapako hoe miredareda ao am-ponao tokoa izy amin'izao saingy ho levona tsikelikely eo ihany re io a! Ary aza misento toy io moa e! Mbola maro ange ry Faly ireo domoina ny arivo tsara fihaingo sy bikàna e! Eny ary ho'a e! Miandry an-dry foana ary Felantsoa. Izay tia tokoa mahandry e! Saingy hozy aho amin'lah hoe tsy ho andrin'lah ka sao dia ho tara eo. Humm. Tiako ho fantatrao ry Felantsoa fa ny fitiavako anao dia toy ny vatolampin'Ankaratra ka rakofam-panala tsy ngoly, danihin'ny andro tsy malaso, 100 taona nipetrahana, 1000 taona niainana. Eh! Mamy tokoa izany teny maminao izany ry Faly a! Saingy tsy natao ho ahy mihitsy. Aa! Sady andeha amin'izay za ry Faly sao dia ho may ao indray loka ka ho ataon'i ramose mahazo eto aho a! Tena lasa izy marina. Tena papa tia manambany sy manao ny hafa ho tsisy dikany mihitsy angamba no mahatonga an'i Felantsoa hanidy ny fony tsy ho haka. Tena tsy maintsy ho resahako amin'i papa izao ka. Fa maninona ianao chérie mangovitra be ohatran'izao a? An? Tsy salama. Tsy salama ry Fanja. An? Fa nanina vetivety teo ary ianao Ranjato a? Tsy haiko fa tena mangatsiaka be akia. Aa, tena aleo ianao hoentina any amin'ny hopitaly ka. Fa Fa misy vola hoentina amin'izany ve ao ry Fanja? Moa tsy efa nataontsika revy daholo? Moa tsika koa ity vao avy nifindra trano? Ny hofantrano ato nefa lafo be. Eny e, ka dia hojerena eto fotsiny ary ve ianao e? Aa ka. Aleo hitady any amin'ny mpiara-monina amintsika aho aloha ka. Dia hisy hanome an-dry ve zareo? Hodian-dry tsy hita angaha ny tondro-molotra ny manodidina? Hoe ahoana Ranjato? Hoe isan'andro hono tsika dia tsy manana anton'asa afa-tsy ny misotro foana. Ka ianao ange tsy salama izao e! Mino aho fa tsy maintsy hanome ry zareo rehefa maheno hoe tsy salama ianao. Ah, rano aloha omena ahy vetivety. Andraso ary e, andraso hakako rano ianao vetivety. Tsy te handiso fanantenana an'i Fanja fa kely ny fanantenako hoe mbola ho sitrana aho. Ity ary ny ranonao e, ao, amerena misotro. Ah, misaotra akia. Mba efa nahazo aina ve ianao rehefa avy nisotro rano? Aleo aloha hidaboka kely. Ao ary e. Dia maka aina tsara ary aloha fa andeha hitady vola vetivety aho a. Aza ela any ianao a. Tsy ela any aho letsy chérie a. Zay fa lasa aloha za. Fa inona koa ary no nahazo an-dRanjato vetivety teo e? Hum, sa vokatr'ireny fisotroana matetika ireny ve? Hum, aleo aloha handeha haingana ka. Fialatsoa! Fialatsoa ô! Tena ramose indray izany miantso anah izany. Sanatria ve dia hanaparan'ilay tsy vanonen'ny habibiany ato aho e? Hum, nefa mety tsy ho sahy iny satria faly aho ka. Fialatsoa a! Ahoana izay ramose? Fa maninona ny ela be e? Eo mipetraha eo ambony seza. Dia mbola ho sahin'ilay tsy vanona ity ihany ve na dia ao aza ny zanany e? Lasa nivoaka any angaha Faly? Tsy tsy nandeha nivoaka izy fa ao amin'ny efitranony ao. Fa ahoana ramose? Tena tsara vintana foana rangahy ty zipo ty a! Sa mety efa tsikaritr'i Faly ve? Io fa lasa saina be nendry. Mino aho fa tsy ho sahy io e. Tsisy azontsika atao zany ry Felantsoa androany a! Fa rehefa tsy eo Faly a, dia mino aho fa hanaiky an'Andry. Ka tsy aleo ve aho ramose hamita raharaha amin'izay aloha? Andraso vetivety aloha e! Fa misy inona indray? Mba lasa ihany hoa ny saiko hoe nahoana ny dadan-dry no tsy mba miantso an-dry mihitsy e? Ah, mba sambany koa ity rangahy ity mba misaina sy manontany an'izay momba ahy. Mahagaga ihany an! Manontany an-dry ange aho e! Ah, ah, azafady fa variana kely aho ramose a! Tsisy finday afaka nifampiresahanay afa-tsy tany amin'ilay olona lasa vadikelin'i Neny izay kanefa nopotehany io puce io rehefa niaraka izy sy Neny ka tsisy azo natao intsony. F'aiza moa no niasa ny dadan-dry? Fa inona daholo ary re izany fanontaniana izany e? Sao dia misy zavatra ho ataon'ity ramose ity ary rehefa fantany hoe tsisy fianakaviana intsony aho? Valio hoa dia iza ny anarany fa aza variana mitanondrika fotsiny eo. Ah, any Toamasina any izy ramose no miasa ary Rasata ny anarany. An! Tena i Rasata zany ny dadan'ity sipa ity an! Aleo tsy ambara azy ny marina fa tsy maintsy hitady ny rainy ity mantsy raha raha fantany hoe mpiasa ato aminay ny dadany. Ary aleo tsy ambara amin'i Faly ihany koa hoe Rasata ny dadan'i Felantsoa sao dia hamotsitra ny hazako eo izany. Fa toa lasa saina be ianao ramose. Fantatrao angaha ny dadako? Tsy fantatro izany Rasata izany e. Zavatra hafa no mampiasa ny saiko eto. Ary ndana ataovy amin'izay ny raharaha ndry. Lasa ary aho ramose a. Tandremo miresadresaka any amin'i Faly any a. Dia efa mampitandrina aho izay. Eny re ramose a, matokia ahy ianao. Mba efa nanahoana ianao zay chérie a? Hein? Tena, tena tsy salama ry Vanja. An? Ke, kely sisa. Kely sisa ahoana malala a? Kely sisa ny minitra hivelomako eto. Aza miteny an'izany moa e. Nahita vola ihany angaha ianao? Eh, tsisy nentina nanome ny mpiara-monina e. Vanja, a, aza misahirana amiko intsony ianao. Aa, aza manao an'izany moa chérie a. Tiako ange elah e. Todin-dranomason'ny Felantsoa izao ry Vanja. Aa, tsisy an'izany e. Ary valin'ny famadihako an-dRasata izay namako akaiky ihany koa. Tsia kosa Ranjato a. Mbola mila anao ange aho e. Ianao ange no namoizako an'ireo vady aman-janako e. Valisoantsika izao e. Andry. Nanantenantsika fa hiaina eto mandrakizay ka tsy mba nitsinjo ny ho avy akory. Diso nanao tsinontsinona ny hafa loatra. Efa rano raraka ireny Ranjato a. Tsisy azontsika atao intsony. Ma, ma, malala. Aoka moa izay, aza manao an'io aloha e. O, ovay ny fanimindra manomboka androany. Aza miresaka be intsony aloha fa makà aina e. Tiavo ny zanaka fa reny no harena sarobidy. Oay, toa sempotra be nge ianao izany Ranjato e. Aa, aleo aloha hetsoko olona aloha ianao ka. Aleo ho entina any amin'ny hopitaly mihitsy e. Izany an. Ranjato a. Ranjato. Aza, aza sahirana amiko intsony. Aa, ka ho jerena fotsiny eto ve ianao e. Avelao hijinja ny ratsy vitako aho. Ka jereo ange fa efa tena mangana be nge ianao e. Fa, Fanjo. Ahoana Ranjato a? Raha, raha, raha sendra hitanao izy mianaka indray andro any dia hitalaho famelana avy aminy aminy aho fa mba handriko am-piadanana. Aza miteny an'izany moa malala. Aza ilaozanao ahy e. Ino ange sisa no mba nianteherako Ranjato e. Izy mianaka efa nafoiko. Aza atakalo revy sy ditra ny vady aman-janaka fa misy tokoa ny tody. Eny e. Ve, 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 veloma, ve, veloma fanjamalana koa. Ranjato a! Ranjato! Ranjato! Ranjato a! Tena maty ny malalako re olona. Tsy kosa Ranjato a! Dia lasa tokoa ve ianao e? Tsia! Ody ry papa! Mandrosoa lesy fa tsy midy io ah! Mbola sahirana be nga papa ato ka an! Ah efa vitako letsy ireto kôtim-bolo ireto a! Eo mipetrapetraha. Hum fa mba misy resaka tiako ambara aminao ary papa. Hum de sanatria ve ny tenenin'i Ikala Fialatsoa tany ny zavatra nataoko anazy e? Ah tonga de roahiko iny raha sanatria izany ny tranga. Toa lasa saina be nge papa zany e! Ah ho ento ary ny resak'ialahy fa mihaino aho e! Mety efa fantatr'i papa tokoa ve ny ato an-tsaiko matoa izy lasa saina be ohatran'izao e? Ho ento any resak'ialahy fa mihaino aho. Ah, zao le izy papa. Aha. Tsapako hoe mitombo andro aman'alina ny firetaretan'ny fitiavako an'i Fialatsoa ka. Ah, ahoana tsara hoe e? Fitiavan'lah an'i Fialatsoa hoe ry Faly? Eny ry papa. Tiako Fialatsoa ka zany ny angatahako fanampiana avy aminao. Fa elah ty ve ry Faly adala? Sao dia tsy fantatr'ialahy ary ny toerana misy an'io tovovavy io ato? Mpiasa an-tranontsika ange io e! Ka izy ary papa no tiako a! Ary tsarovy fa tsisy dikany amiko izay harena izany raha voarara tsy hitia an'izay tian'ny foko aho. Dia olona ohatran'io ve nanimban'lah ny lazantsika e? Fa ialahy ve ry Faly dia efa olona lany henatra? Papa a! Inona e? Raha mbola za koa no Rabenjarainilahy a! Dia tsy avelako hanambady an'io tovovavy mahantra io ialahy. Mazava? Za ange ny hanambady azy fa tsy ianao ry papa e! Ary ok izay le resaka saranga sarangy ty ka! Fa efa nanaiky an'lah nga izy ka! Mbola ry papa, saingy inoako fa hanaiky tsy ho ela izy. Ataoko izay fomba rehetra tsy hiarahanareo ry Faly a! Teniko izay! Raha maninn maninn iny zazavavy iny ry papa dia tsy miala aminao aho! Dia aleon'lah zany miandany an'iny tovovavy mahantra iny toy izay amiko! Zay fotsiny ry papa, lasa koa aho! Elah kosa ry Faly tsy avelako hanambady an'iny tovovavy mahantra iny a! Hanimba ny lazantsika izany satria raha sata-piasantsika ihany izany no rafozan'lah raha mivady eo nareo. Tsia kosa e! Felatsoa? Faly, ianao koa dia manaitra ka! Mba hanao inona aty an-dakozia aty hono ity Faly e? Hiresaka aminao ary Felatsoa a! Fa inona tokoa ary Faly no mampifamaly be anareo mianaka omaly a? Hay dia efa miheno resaka an! Tsy izany kosa ry Faly a! Fa mba reko tsy nahy fotsiny azako. Sady nareo koa ange niteny mafy be ka rariny raha mba nanongila-tsofina kely fotsiny aho e! Eny e! Nga moa ki tsy mandreraka ry Felatsoa ny ataon'i Papa a! Fa nisy inona indray? Mba nilazaiko azy ny faniriako hifankatia amin-dry dia nolaviny avy hatrany. Rariny kosa ny azy e! Sady za ange ry Faly mbola tsy nanaiky anao e! Ianao no maika tsy faingana eo. Hum, ka ndry haiko fa hanaiky anà ka! Mety tsy hisy letsy izany ah! Fa hitanao ry Faly? Mbola tsy nanaiky anao akory aho za dia efa mipoitra sahady ny olana eo aminareo ko indrindra moa ka hoe hiaraka hono tsika. Za ange hoa nanambady anao ry Felatsoa fa tsy papa e! Averiko foana izany. Faly ah! Araho ny tenin-drainao fa tsisy ray aman-dreny hanolo-bato mafana ny zanany izany. Hum. Tsy hanaiky an'izany kosa aloha aho ry Felatsoa raha toa ka atao sorona noho ny laza sy ny voninahitra ny fitiavako a! Saingy tsisy azonao atao ny amin'izany ry Faly a! Inona hoe izany resak'i Faly sy Felatsoa ato an-dakozia ato izany? Aleo hoe henoiko eto am-baravarana eto. Misy azontsika atao ry Felatsoa a! Satria tiako loatra ianao ka raha ny hamoizako an'i Papa ny hanekenao ahy dia ataoko izany. Faly! Izany hoe. Eny ry Felantsoa a! Raha vonona ianao dia ndao tsika hiala lavitra ny fitiavan-karen'i Papa. Inona tsara ny zavatra reko teo? Mitady handao anah ve i Faly? Tena aleo ekena ny fangatahany ka. Efa nilaozam-bady aho ka tsy tiako hilaozan-janaka indray. Aza misisika ny amin'izany akory ianao ry Faly a! Tsy ho tanteraka mihitsy izany. Tsy aleonareo ve mifampiresaka tsara e? Ahoana tsara hoe ry Faly? Mitady handao anah ve ialahy? Zanako lahy tokana ange ialahy e! Ramose! Papa! Reko daholo ny resaka reto eo ry Faly sy Felantsoa a! Ka efa renao zany izy zay ry papa ka anjaranao misafidy a! Aza matahotra ianao ramose fa tsy handositra hiaraka amin'i Faly izany aho a! Ahoana tsara hoe ry Felantsoa? Aleo rangahy tenenina amin'i Faly hoe Rasata ny dadan'i Felantsoa a! Ary rehefa fantatr'i Felantsoa koa hoe mpiasanay Rasata dadany dia vao mainka izy hanidy ny fony amin'i Faly. Tena izay tokoa no mety. Dia nahoana koa ianao no tsy miteny ry papa a? Zao no izy ry Felantsoa a! Tohin'le resaka indray andro iny dia fantatro tokoa ny dadan-dry. Ah, fantatrao hoe ramose ny dadako? Fantatrao tokoa ve ry papa ny dadan'i Felantsoa? Eny ry Faly a! I Rasata ny dadany. Rasata hoe? Rasata tokoa ny anaran'ny dadako ry Faly a! Fantatrareo nga izy? Fantatray tokoa ny dadan-dry. Mpiasanay teto an-tanà izy saingy nisy orinasa vao nisokatra izay any Toamasina ka Rasata dia anisan'ireo mpiasa voatendry ho any. Ah, hay ve ka orinasan'izy mianaka no iasan'i Dada e! Fifandrifian-javatra ve ny saika nahavoadona an'i Faly tamin'ny fiara sa lahatra natao hifankahitanay mianaka indray? Lalina ary tsy takatry ny saina tokoa ny fitondran'ny fiainana. Toa variana be ianao ry Felantsoa a! Tsy nampoiziko ry izy mianaka ny fitondran'ny fiainana a! Zahay dia adino sahady ilay resaka nampifanditra anay teo. Mahay kosa ialahy Rabenja a! Fa mba afaka mangataka zavatra aminareo mianaka ve za azafady? Hoe ahoana izay ky? Hoe ahoana izay ry Felantsoa? Hoe mba afaka mijery ny dadako any Toamasina ve aho? Mba miangavy aminareo mianaka moa e! Tsy mandeha any ianao ry Felantsoa a! Aleo fa handefa olona hisolo an'i Rasata any aho dia asaina miverina eto an-tanà izy. Sa tsy mety izany ry Papa? Mety izany ry Faly a! Ah! Tena misaotra betsaka anareo mianaka fa ho hitako indray izany ilay dadako efa tsy hitako an-taona maro. Tena tsy andriko izay hahitako anao indray ry dada malala. Misy olona izany ry Faly a! Aleo jereko any aloha. Aleo jereko azy ry Felantsoa a! Fa jerijereo io laoka io sao mahay eo ka ho ataon'i papa mahita eo indray ndry. Eh ndray ary e. Zay fa lasa vetivety aloha. Yo. Ah, ingahy Rasata marina. Manahoana ianao? Eo mandrosoa e, mandrosoa. Salama tsara ry sery Faly a! Dia handroso tokoa moa izany ko. Ee, eo ary mipetrapetraha fa aza mihafahafa re Rasata a. Misaotra se a. Felantsoa ô! Felantsoa e! Sa anarana mitovy ve? Ahoana izay ry Faly a? To, to i Felantsoa? I Dada! Tena i Dada tokoa! Ny zanako marina! Dada! Ndry, tena mifamihana izy mianaka marina. Dada, tena efa tsy nanantena nahita anao intsony aho. Na za koa aza ange anaka e. Andray, tena nalahelo anao ange za ry dada e. Nalahelo mafy anao mihitsy aho. Ok izay anaka. Efa eto aho izao, tsy handao anao intsony aho. Eny tokoa ry Felantsoa a. Efa tsy handao anao intsony ny dadanao fa eto Tanà amin'izay izy no hiasa manomboka izao. Ie, tena misaotra betsaka anareo mianaka ry Faly a. Nareo no vavahady nahitako an'ilay dadako indray. Tsisy isaorana izany ry Felantsoa a. Tena misaotra marina e. Ianao aza saika voadona amin'ny fiara nentiko. Izany indray ve no mbola isaoran-dry amin'izany? Ka raha tsy nitranga ange ireny ry Faly dia tsy ho toy izao ny zava-misy e. Mety efa nirenireny toy ny adala teny aho. Soa fa nisy azy reniko. Fa. Inona daholo izany resaka resahanareo izany? Tena fanina marina mafy. Betsaka ny sedra nisedrain'io zanakao io Rasata a! Na tsy niainako aza ilay izy dia tsapako ary reko ny akony. Fa, fa nisy inona tokoa anaka? Ao mba tantarao ny zavatra nitranga ka! Hatramin'ny nandehananao tokoa ry dada dia, dia betsaka ny zavatra nitranga ary nampahory ahy tokoa izany a! Mba azonao tantaraina hatramin'ny nialako tao aminareo mianaka ka hatramin'izao nifankahitantsika izao indray ve anaka? Tantarao azy ny sedra niainanao ry Felantsoa a! Eny ary ry dada a! Ao fa ho tantaraiko aminao hatramin'ny voalohany ary e! Vao lasa ianao ry dada dia ohatran'izao ny zava-nitranga. Dia izay izay ry dada ny zava-nitranga hatramin'ny nandehananao aho. Tsy nampoiziko hoe i Neny no nahavita nampirafy anao sy nandroaka ahy. Tena namana mpamadika le ranjato tsy vanona iny sa kaiza manody pe tsara velatsihy. Mahita amiko alah raha mifanena amiko ao ranjato a! Diso natoky azy loatra tsika ry dada ka tsy nahay nanavaka ny vary sy ny tsiparifary a! Iza moa no nanapo hoe le namana akaiky izay tena nitokisanao no hamadika anao? Zao no izy ry izy mianaka a! Maro tokoa ireo mitonona ho namana. Ny ankamaroan'izy ireo nefa dia tsy mitsahatra mitady hevitra handavoana anao. Satriny aza ianao hivarina amin'ny tany, satriny koa ianao tsy handroso mihitsy e! Marina tokoa izany ry anak'isany a! Mila mailo manomboka anio sao sendra ny sakaiza manody toy ny nanjo ahy. Izay re no tsy hitantarana ny tanjona tiana hotratrarina amin'ireo namana e! Tsy ho tantin'izy ireo mihitsy mantsy ny handre an'izany ka hikaron-kevitra izy handavoana anao. Marina tokoa izany ry Faly a! Eh, efa lasa iny ry Dada a! Aleo no afintsika ndeha ho banjinina. Eny anaka, saingy tsy mino ny saiko hoe vitan'i Fanja ny nampirafy ahy tamin'ny namako ihany. Mitovy tokoa izao ny tantara niainantsika ry izy mianaka. Samy sendra an'izay vehivavy tsy mitsinjo ny ho avy tsika. Fa mba fony inona loatra re no mitepo ao an-tratran'i Neny no dia nahavita nanary ny menaky ny ainy toy izao e! Ny tsy miteraka aza mitady hevitra etsy, mitotototo eroa mba azahoana zanaka. Tena izany mihitsiny e! Misy aza mivarotra izay kely ananany mba hitsaboana tena mba hananana taranaka. Saingy ny antsika kosa ry Felantsoa dia sahy nanary antsika. Fa aiza tokoa ry reninao ry Faly a? Izay efa nolazaiko teo izay Rasata a! Mitovy ny tantarantsika. Izany hoe? Eny Rasata a! Saingy ny tsy nitoviany fotsiny dia ny reniko tsy nandroaka azy papa fa izy mihitsy no nanolo-tena ny handao anay. Fa inona ry se ry Faly ny antony? Eh, olona mandry izay Rasata taloha. Ny reniko nefa dia vehivavy tia rendrarendra sy tia manara-damaody ka tsy arak'i papa izany dia naleony nandeha. Fitiavam-bola ihany no nahatonga azy nanao an'izany e! Oay! Tena variana teto tsika marina! Hay ny andro efa mitatao vovonana! Oay, eny tokoa! Ary papa ve mbola tsy tonga ao e? Mbola tsy tonga ao izy ry Faly a! Tena aleo aloha za andeha hikarakara sakafo amin'izay fa mifamahana resaka teto fotsiny tsika ko! Ndana ary re ry Felantsoa a! Lasa vetivety ary dada a! Eny ary anaka o! Io ary sady ataovy ny sakafo no sady miresaka e. Mazotoa dada sy Faly a! Misaotra akia. Misaotra anaka. Mazotoa koa nareo. Dia ahoana izany ny programanareo mianaka Rasata? Hum? Mbola hiresaka amin'i dadanao aho ry Faly dia miangavy azy aloha ny mba hipetrahanay mianaka eto aloha mandra-pahitanay trano ka. Izany hoe tsy azo atao aminay intsony izany ianao ry Felantsoa? Hum? Mazava ho azy ry Faly a! Aleo mba honeranay izay fotoana tsy nihaonanay mianaka izay. Sady izaho koa mbola hiverina hianatra raha sitrak'i Dada. Na ahoana moa anaka no tsy ho sitrako a! Fa aniriako hatrizay anie ny mba hahatafitanao amin'ny fianarana e! Aza matahotra ianao fa tsy maintsy ho tratranao ny tanjona tiana ho tratrarina zanako a! Satria efa eto aza aho anao. Tena misaotra ry Dada malala amin'izany teny izany a! Dia ahoana re izany e? Zao ary ndeha atao ry izy mianaka. Mipetraka ato aloha izany nareo mandra-pahitanareo trano. Dia raha tsy manaiky ramose ry Faly? Aza manahy ianao ry Felantsoa a! Haiko ny mandresy lahatra an'i Papa. Hum. Dia tena mankasitraka anao ry Faly a! Marina e! Tsisy isaorana re izany Rasata a! Malagasy tsika ka tokony hifanampy. Trano atsimo sy avaratra e! Izay tsy maleky ialofana. Eh! Raha mba ohatrinao daholo manko ireo olona mpanankarena ry Faly a! Saingy indrisy fa vitsy tokoa ankehitriny ny mahatsapa ilay fahendren'ny Ntaolo manao hoe aleo very tsikalakalam-bola toy izay very tsikalakalam-pihavanana. Ohatran'ny nivadika aza izy io ankehitriny ko. Fa zany eo ihany aloha ry izy mianaka. Fa mbola tsy tonga foana angaha Papa ry Felantsoa? Mbola tsy tonga ao izy ry Faly a! Moto no nentiny any. Hum. Ary iza koa ary ity miantso aty e? Ary ohatran'ny laharana vaovao be nge izy izany e. Ka raiso re ry Faly dia ho hita eo a! Raiso ary aloha e. Hum. Allô? Manahoana tompoko ô? Ie. Izy indrindra ity fa misy inona azafady? Ahoana tsara hoe? Lozam-pifamoivoizana? Papa! Dia manahoana izy ao tompoko? Maty? An? Tsia kosa e! Tsy marina izany e! Tsy mino an'izany aho tompoko! Tsy marina izany hoa! Fa, fa misy inona ry Faly e? Fa misy inona? Inona ity mampitomany an'i Seth eo e? Maty! Maty hoe papa e! Tratran'ny lozam-pifamoivoizana hono. Ahoana hoe ry Faly? Tampoka loatra kosa ry papa. Maty hoe ramose e? Tsy nampoiziko e! Fa nahoana dia nilaozanao sahady izay ry papa? Tsy kosa e! Ah! Mbola mila anao ny fiainako papa! Eh, mahaiza mionona ry se ry Faly a! Tombon-dalana ny azy fa tsika rehetra mbola ho any daholo. Ny fasana tokoa ry Faly no miandry maso fa isika olombelona kosa Miandry tsy fidiny. Faly ô! Aoka izay letsy ny ranomaso a! Ekeko fa mafy tokoa ny fisarahana aman'aina saingy ny ranomaso tsy hampiverina azy intsony anie e! Vita tokoa ny adidiny ka hiala sasatra ny fanahiny. Mahaiza mionona letsy ry Faly a! Misaotra anareo mianaka amin'izany teny fampaherezana nataonareo mianaka anah izany. Dia aoka izay moa e. Hitraka na dia mafy amiko aza izao. Hijoro tokoa na dia efa tapa-porohana sisa tsy mahay aza e. Fa mba afaka manampy avy ianao raha sahy tahaka ny nofo mangatsiaka amin'i papa any amin'ny hopitaly. Tsy, tsy maninona ry se a. Ndao ary. Ah, ka hanaraka anareo any koa ary dada sy Faly a. Ndao ary izy mianaka. Eh, dia lasa tokoa moa izany ianao ry papa e. Ianao ilay hany mba tokako sisa. Neny iny nandao ahy dia ianao koa nefa tsy maintsy nafoiko. Fa dia nahoana loatra e? Nahoana ianao ry fiainana no misompatra ahy? Tataovan-drao mainty tokoa ny fiainako ankehitriny satria lasa ilay andry nekinako. Tena hifaly ry dada io an-jaridaina io a! Sady mitomany ange izy izany e! Hum, andao hanantona an'i ry dada ka! Ndao ary anaka, tena mampalahelo ny mahita an'i Faly ka! Tena mampalahelo. Aiza ve ka hatramin'ny nahafatesan-dRabenjara iny dia ranomaso foana no tazana mandrakotra ny tavany. Faly! Manao inona re reto an-jaridaina eto elah? Avelao ary izy mianaka ho eto aloha. Avelao aho hiaina ranomaso eto. Oh ry Faly a! Avelao aho hitory famoizam-po eto anatrehan'izao tontolo izao satria olona tokako sy tsy foko no nalaina tamiko e. Oh ka mory ry Faly a! Avelao handry am-piadanana izy ka! Ndeha no avy amin'izay no banjinina ry se a! No avy hoe Rasata, mino ve ianao fa mbola habanjina an'izany ny masoko voditomany an? Moa tsy efa izao ny faharavana? Ka mbola ho avy inona indray no tianao hajoroko? Tsy ray tsy reny ankehitriny, tsy ray eo anambitamby, tsy reny eo hiantahantana. Tsy vitako intsony e! Tena mampalahelo ahy ny mahita an'i Faly marina ka. Ontsa ny foko. Tsy tanako ihany koa ny ranomasoko fa mikoriana mandena ny tavako. Faly ô! Tsapako ny mahazo an'lah. Miala tsiny fa tsy tanako intsony ny ranomasoko. Aoka izay rankizy a! Aza manahy ianao ry Faly a! Eto foana izay mianaka hanohana anao fa tsy hianjera. Dia mbola mamerina ny fisaorana ry izy mianaka. Dia miala tsiny aminao koa ary Felantsoa fa nampirotsaka ny ranomasonao aho. Hum, tsisy tsiny letsy ry Faly a. Faly ô, ndao tsika mba haka rivotra kely any ivelany any ka. Tena marina tokoa izany ry Faly a! Tena ilain'i se mihitsy izany izao. Miala tsiny ary izy mianaka fa aleo aloha eto ihany aho aloha. Mbola malaina be koa any hivoaka any ivelany any. Fa raha hivoaka any nareo mianaka dia omen-dalana e, tsy maninona. Misy zavatra kely jerenay mianaka izay letsy any ivelany any a. Ay. Sady alahady androany dia mba malalaka dada. Ndehana ary fa aza miandry hariva be fotsiny a. Tsy ela any izay ry se a! Lasa ary aloha izay e! Ianao sisa ry Felatsoa ny antony mbola hijoroako eto aho. Tiako loatra mantsy ianao. Na dia mbola tsy nahazo valin-teny aza aho ankehitriny dia mino aho ary manantena ny fitiavanao. Tena nampalahelo ry dada ny nahazo an'i Faly e! Ny reniny efa nandao azy. Ankehitriny koa nefa dia noesorina taminy ihany koa ny rainy. Atao ahoana moa anaka? Alahatra isika fa tsy mpandahatra e! Satrintsika tokoa ange ny mba hiriaria eto amin'ity tany ity mandrakizay e! Saingy ny aina manam-petrako. Mba mangataka re ramose a! Mba mangataky sefonareo re e! Ohatry, vehivavy lehibe ohatran'io ianao ramatoa tiako hangataka? Ianao tsy hoe kilemaina akory fa olona matanjaka be io. Nahoana raha mba mitady asa e? Andraso e ry dada a! Fa misy inona anaka? Fa tsy tena izy io ry dada a! Tadidiko io holatra amin'ny andriny io. Fantatrao nga i ramatoa mpangataka io ry Felatsoa? I Neny io ry dada a! Ahoana tsara hoe anaka? Ny reninao hoe io? Fa mahafantatra ahy ve nareo tompoko? Tena i Vanja tokoa ity. Izy manao fitafiana rovidrovitra sy misarita-bolo no tsy ahafantarako azy. Fantatray tokoa ianao ramatoa ity a! Reny tsy vanona raha ianao. Nanody anao tokoa izao ny ranomasoko sy ny nanaovanao anay mianaka a! Aa! Izany hoe. Eny ry Fanja, Rasata sy Felatsoa tokoa ireto manoloana anao ireto. Andre, ny vady aman-janako marina. Andre, mifona aminareo ary izy mianaka. Tsy nampoiziko hoe efa amin'izao ny fiainako. Diso ahy e. Mamelà hafa reny adala sy tsy mba nitsinjo izay hiafarana tokoa ahy. Hum, aza mandohalika eo ianao e. Fa aiza izany ny vadinao nanarianao anay mianaka no miafara amin'izao ianao? Eh, efa maty Ranjato e. Ah, efa maty hoe? Eny hoa. Narary mafy izy saingy tsy mba nanana tahiry akory izay mba hoe hitsaboana azy. Nihombo ny aretiny ary tsy tana intsony ny ainy. Tsara ho an'ilay mpamadika iny koa izay, mba aretina aza no namono azy fa raha izaho no nahita an'iny dia nipotipotehako ohatran'ny sira iny. Mamela àry izy mianaka. Tsapako tokoa ankehitriny fa misy tokoa ny todin'ny natao sy ny todin'ny ranomaso. Ary tsy zakan'izay iantefany ny onjany. Eh. Mamela anao ary Neny a. Misaotra anaka. Ataovy anatra ho anao izao. Tsy afaky ny tsy ho reniko mantsy ianao. Ny adalan'ny hafa tokoa ihomehezana fa ny adalan'ny tena tafian-damba. Misaotra e. Mitsangana fa aza mandohalika eo ianao ry Neny a. Hum. Raha ny zavatra nataonao anay mianaka aloha ry Fanja dia tsy afaka ny hamela anao mandrakizay aho a. Saingy renin-janako foana ianao na dia nahavita nanosy ny hasin'ny tokantranontsika aza. Ka mamela anao ihany koa aho. Misaotra re Rasata. Tena misaotra betsaka ry izy mianaka. Manana fo volamena tokoa nareo. Aza manahy nareo fa hanonitra ny ratsy nataoko taminareo aho manomboka anio raha sitrakareo e. Sitrakay tokoa ry Neny a. Tiako foana ianao na dia nahafoy anay aza. Misaotra e. Ka. Etsy ho tantanako izany neniko izany dia ndao tsika hody any an-trano. Misaotra anaka. Dia aiza izany tsika no hody? Any an-tranon'i Faly zanaky ny patron-ko aloha tsika no hipetraka ry Fanja. Faly hoe? Mety anarana mitovy kosa angamba ka. Ndao ary tsika andeha e. Sasa miandry ao tokoa izay Faly. Mba aiza ihany ary izy mianaka e? Ny andro ity efa hariva. Raha mba tsapanao mantsy ry Felatsoa ny fitiavako anao a! Ôty ry Faly a! Hum, tena zany izy mianaka kay ka. Faly ô! Mba saro-pisaina koa zareo zany. Ho avy re ry izy mianaka a! Toa tratra hariva be nareo mianaka. Ah, hay misy olona miaraka aminareo ihany koa. Ie. Manahoana madama? Eo mandrosoa e! Manahoana tompoko? Tena tratra hariva tokoa zay ry se fa miala tsiny a. Ah, tsisy tsiny ka. Eo mipetrapetraha ry neny a. Misaotra anaka. Ty ve zany nenin'i Felantsoa zany e? Nifankahita tany zany zareo? Tena ahoana moa no entiny aty? Fa nisy inona ary tany e? Hum, tsy mazava amiko izao ka. Fa toa lasa saina be hoa Faly e! Fa misy inona? A, aa, tsisy ininona ka. Fa izy ve izany ny reninao ry Felantsoa? Oay! Azafady tokoa ry Faly a! Izy tokoa ny Fanja renin'i Felantsoa. Izay efa henonao reny re ny tantarany e! Fanja hoe? Tena mitovy amin'ny anaran'ny reniko ihany koa izany. Sa nianarana tokoa ve tamim-boanjo e? Fa inona daholo ary izany e? Tena mamono lasako ny fahatongavan'ity madame ity eto ka. Dia izy kosa ry neny no faly ah, zanaky ny patron an'i dada. Tena mitovy amin'ilay faly zanako tokoa ity lehilahy ity izany an! Fa ny tsy mampitovy azy fotsiny dia ny faly fantatro olona mahantra fa tsy olona mpanefohefo ohatran'izao. Toa tsisy mahateny nareo ry Faly sy Fanja fa toa mifampijery fotsiny. Fa misy inona? Aa tsisy inona re Rasata a! Fa aiza izany ny ray aman-dreninao ry Faly no toa ianao irery no tazako ato nefa ny andro efa hariva? Eh, indrisy fa nandao anay mianaka ny reniko fony izaho mbola zaza e. Ny raiko kosa maty vao haingana. A, azafady ry sera namoa votamandry a! Tsy maninona ka. Vao iray volana tokoa izay no naleviny Rabenja dadan'i Faly ry Fanja. Rabenja hoe e? Toa taitra be ianao madama nandre ny anaran'ny papahako. Tena tsy isalasalako intsony fa neny tokoa ity manoloana ity e. Fa inona daholo re izao zava-mitranga izao e? Fa misy inona ry neny a? Neny? Tena ny reniko ity ry izy mianaka. Reninao hoe Faly? Tena ianao tokoa ve io ry Faly? Eny ry neny a. Faly zanakao tokoa ity. Andray. Faly le tsy mba natsapan'izany fitiavan-dreny izany teo amin'ny fiainana. Fona re. Ity le zanakao natakalonao rendrarendra. Zanako. Tena torany Fanja marina. Avy eo ampio aloha rankizy fa torany ty a. Eo ampio aloha zary Faly hikosoka ny tanany a. Ao. Ao. Neny a, neny. Andriamanitro. Tena tsy miteny intsony ny fony marina. Loza fa efa tsy namantsika intsony ity ry izy mianadahy fa. Ahoana tsara hoe ry dada a? Maty ve ny reniko? Tena nilaozan'ny Fanja isika telo mianaka e. Ahoana tsara? Indrisy ry Fanja malalako. Aa, fa tena ahoana loatra e? Nahoana ianao ry neny no nandao anay sahady a? Na dia meloka aza ianao ry neny a, mba efa namela anao aho. Ary nanantena fa hiaina am-pilaminana amin'izay tsika. Saingy indrisy, indrisy ry neny fa lasa ianao. Neny a! Indrisy ry neny a! Neny! Indrisy fa voatazako ianao dia lasa indray. Tsy ry neny a! Lasa tsy antenaina hiverina intsony fa lasa any amin'ny mandrakizay. Tsy ry faly a! Sompatra loatra ny fiainana eto e. Vao haingana ny lasy papa dia izao indray le reniko no nodimandry. Neny ô, mifohaza neny. Sao dia mba tsy rariny e. Vita tokoa iny fandevenana an'i Neny. Taitra izy ka nijanona tampoka ny fitempon'ny fony raha nahafantatra fa ilay zanany Narine no nanoloana azy. Fa ny tsy nampino ahy dia hoe ilay olona mamy foko sy niriko hiara-dalana amiko mandrakizay kay anabaviko. Rehefa avy notantaraiko an'izy mianaka ny tantaranay dia nandray ahy toy ny zanany Rasata ary miara-mipetraka izay telo mianaka. Ary iarahanay telo mianaka mitantana ireo orinasa navelan'i Papa. Faly, manao inona re reto an-davarangana eto elah? Sady hitako lasa saina be mihitsy anie e! Oay, Felantsoa, hum, ndry koa dia manaitra ka! Ka elah tsinona variana be ko! Felantsoa ô! Ahoana izay ry Faly? Tena menatra anao aho. Mifona aky ry Felantsoa. Aa, tsisy tokony hifona an'lah letsy izany ah! Soa ihany aza aho fa mbola tsy nanaiky ny fitiavan'lah fa raha tsy izany angamba dia loza! Manga dia manga ange izany resakareo dahy izany e! Aiza koa re ry dada a! Mba manao tafasirin'ny mpianadahy eto izay. Fa izao marina ry izy mianadahy. Ahoana izay ry dada? Any aoriana any dia samy hanana ny ankohonany nareo mianadahy ka. Izao no mba hafatro. Hoe ahoana ry dada? Na inona na inona mianjady ao an-tokantrano dia tsy vahaolana ny fisarahana. Satria ny fanambadiana dia zava-masina avy amin'ny Nahary ka tokony ho hajaina sy ho tandrovana lalandava ary atao fady eo amin'ny fiainanareo izany manary zanaka izany. Satria harena ny zanaka. Eny Dada. Efa niainantsika izao ka aoka tsy ho ataontsika ho an'ny taranaka amam-para intsony. Eny re ry Dada a! Tsy ho ataoko amin'ny taranako na rahoviana na rahoviana izao nanaovan'i Neny anay mianadahy izao. Ny tsy niteraka aza ange ry Dada efa tsy fidiny e! Marina tokoa izany ry izy mianaka a! Tantara azo hakana lesona tokoa izao tantarantsika izao. Ary mino aho fa ho tonga saina ireo reny na ray mahafoy ny zanany noho ny fitiavan-tena maro samihafa. Saino ka diniho sao ho ratsy fiafara e! Marina izany ry se a! Zay aloha fa laozako ianareo mianadahy a! Eny ara ry Dada a! Za koa aloha akia ry Felantsoa ndeha handeha haka aina kely a! Hay, mandehana ary e! Za aloha mbola haka rivotra kely eto an-davarangana eto. Mazotoa ndry ary! Ie, misaotra. Eh! Dia maty tokoa mantsy ianao ry Neny a! Nahatsapa ny fahadisoanao ihany ianao saingy efa tara. Tsy nosaininao tokoa hoe misy farany ny zavatra rehetra. Nivaly taminao sy Ranjato tokoa ny todin-dranomasoko. Mandria am-piadanana ianao ry Neny tiako a! Nifarana teo. Todin-dranomaso. Nosoratan'i Nicolas Rafanomezantsoa na Nilasy Roa. Novelomin'i Anjary Liva. Ony Mihajanirina. Miaraka amin'i Le Mec. Ary Liva. Tahina Nantenaina. Ary Rija. Roland Ramanantsoa no nandray feo. Anjary Liva no nanatontosa.